Io valafo mo voa fatanteraka ndray kosa sika de notonto sainandro any atetsy amin'ny toby kolonely moay hiandria masolo etetsy fordrichien zany teo nivon'ny fijienne ny lanonana fanehona ambany faneva ireo miaramila tao anatin'ity andianyity natratratra any amin'ny 5 izy ireo nonofanina teo anivon'ny zandarimarim-pirenena manomboka izao zany de anatevina ary anampisany zandarimarim-pirenena amin'ny fitandrovana ny ainivahoaka sy ny fananany izy 5 ireto ho arantsika antsary ny zavanisy miaramila misy fanana teo anivon'ny zandarimarim-pirenena androany no navita ambany faneva tetsy amin'ny toby colonel moay andriamasolo fort du chêne tonga nanotrina sy nanome voninahitra ny lanonana tamin'izany ny general Rabe Ajasoa Andrianarivo izay mpandrindra kabe ny asa strategika eo anivon'ny sekretera-panjakana mihodidin'ny zandarimarim-pirenena izay nisolotena an'Andriamatoa sekretera-panjakana mihodidin'ny zandarimarim-pirenena sy ny lefitra voalohany ny commande-ny zandarimarim-pirenena nisolotena ny COMGEN Telo amin'ny 30 ianareo ny voatazona taorian'ny fizaham-pahasalamana. 5 ianareo ny voatazona farany noho ny antony maro. Tao ny mitsoaka an-daharana, tao ny alatsitrapo, ary tao ny tsy afaka namoitsony noho ny ara-toe-pahasalamana. Koa aoka tsy ataonareo ambanin-javatra izao fanehoana anareo eo ambany faneva izao, fa mendrika izany ianareo. Miafy ny afanana ny gaingaina ianareo, miatra ny atsiaka na mirifiry ianareo, miatra ny mafy rehetra ianareo talohan'izao fotoana izao. Tsy mora izany. Natotosany fitsapana tamin'ny fiofanana fototra ho an'ny miaramila na ny feta ianareo. Ary misy aminareo solotena eto izao dia afaka manamarina fa ilaina tokoa izany. Ny manana lisansy. Roa infirmier baka plus 2 anakiroa informaticien efatra ambin'ny folo mécanicien automobile anakiroa électricien telo noho izany dia voninahitra ho ahy ny manao antsoavo ho antsika ny mba hijerena manokana azy ireo raha tahinika hanao fifaninanana hidirana ho zandary izy ireo satria efa manana fototra tsara ara-miaramila ho fanampiny izany. Marina fa afaka hanampy amin'ny asa fiadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana ankoatra ny fanompoana tanindrazana ireto andiany ireto.